Ampivaliana trany any arabanantsika zay manaraka tsy tapaka n'izao vidéo anatory teny izao. Tamin'ny farantsika dia somary mavesabesatra zavatra noenotsika dia tahaka ny amin'ny fety ihany io rehefa avy mihinana zavatra mavesabesatra dia mihinana zavatra maivamaivana indray. Androantsika dia iresaka ny amin'ny atao hoe mandray izay nomeny, izay ny afatritsika amin'ity andro anio ity. Raikitra indray ary. Matitoko faraka amby folo andiny fahavalo amby roapolo no vakitsika androany ka hatramin'ny fahatelopolo aran Jesosy. Makanesa ty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatretana fa izao no hanome anareo ny fitsarany. Eto ny ziogako ka menara amiko fa malemy fanahy sady tsy miavonam-po aho dia ahita fitsarana ho an'ny fanahinareo ianareo. Fa mora ny ziogako ary maivana ny entako. Ny fiarahana amin'ny tompo dia tsy mitovy amin'ny zavatra tany amin'ny testamenta taloha. Tany amin'ny testamenta taloha ny fomba fiarahana amin'Andriamanitra dia tonga dia manome didy sy lalàn'Andriamanitra. Zao avy ny ataonao, zao. Vitanao reo dia mahazo an'izao ianao. Raha tsorina aminao dia zao hoe any aminao ny hetsika voalohany no miainga. Enao no manao zavatra. Dia zay Andriamanitra vao manome valisoa sy valipity ho anao. Raha iverina kely tsika amin'ilay resaka mpanompo dia miasa aloha ny mpanompo dia mahazo karama rehefa aveo. Tsisy mpanompo zany ka hoe mpanampy ao anatin'ny tokantrano dia karama aloha ny alefa dia zay vao miasa. Fa miasa aloha dia mahazo karama rehefa aveo. Ny fiarahana amin'ny Jesosy raha lasanabavy zay miaino amin'izao fotoana izao dia tsy resaka hoe anompo an'Andriamanitra ianao, ataovy zao. Be dia be ny olona te hivavaka, be dia be ny olona te hanompo an'Andriamanitra. Fa rehefa mijery ny tenany izy sy ny zavatra tsy mety izay ataony, sy ny zavatra ratsy izay mbola tsy mety afaka. Ao anatiny ihany ny faniriana maheno afatra tahaka izao izy ohatra dia mba tena manery, sa mba te hivavaka amin'izay, sa mba te hanompo amin'izay. Fa saingy izao rehefa mijery ny tenany amin'izay izy, efa niezaka izy hiala tamin'ny sigara. Intelo, inefatra, indimy, inena tsy mety afaka. Mety sasany rehefa niezaka izy hiala tamin'ny toka. Ny sasany mety efa niezaka izy hiala tamin'ny vehivavy marobe izay miaraka aminy fa tsy mety mihitsy. Dia inona ny ataony? Alao aloha za tsy hivavaka ka. Alao aloha tena alamiko tsara mihitsy ny fiainako ty rehefa milamina ny fiainako vavaka pastera. Lioka toko 5:10. Rehefa niainga avy tamin'ny rehefa avy nandany fananandrainy tamin'ny zavatra tsisy dikany rehetrarehetra tany ny zanakadala. Dia rehefa andeha hody amin'izay izy dia niketriketrika ilay zanakadala. Andeha hody any amin'ny dada, anao an'izao. Rehefa tonga any amin'ny ray koa dia hiteny efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrehanao tsy mendriky ny atao hoe zanakao itsony ataovy ray ho isan'ny mpanomponao Efa misy etapy vita ao anatin'ny sain'ilay zanakadala. Tahaka atsika izay te hivavaka sy maniry hivavaka. Nefa misy zavatra ao anaty, za manomboka zao mbola volana janoary raha teo ny taona. Za manomboka zao anao an'izao. Fa rehefa nody ny zanakadala iny dia ny zavatra tonga dia nataon'ny rainy tsisy fanontaniana teo. Inona avy nataonao aloha? Ka ahoana mialoha nidirana an'ity trano ity? Vonina ve aloha ny tsy amerina intsony mandrakizay an'ireny adalàna rehetrarehetra reny? Vonina ve ny anaraka ny zavatra rehetrarehetra izay niteneniko? Vonina ve ny zao. Zay zany le didy amandalàna be dia be amin'ny fanekena fahiny. Fa tsy zay no nataon'ny rainy. Fa inona no nataon'ny rainy? Le zanakadala mbola miteniteny be zafa nanota teo an'lanitra. Tonga dia mpanompo mibakiony. Mpanompo avy ety. Makaperatra. Vonoiny ombina fa. Meo akanjo ty zanako ty. Fa efa very ty ka hita indray ary maty fa velona indray. Tonga dia ny rainy no nanao zavatra. Fa tsy miteny aminao tandremo sao dia misy mandiso ny zavatra ambarako tsy miteny hoe ratsy, hoe tsy tokony hiala amin'ny ratsy fanao tena tokony fa ny zavatra lazaiko anao dia zao tsy zay ny teboka voalohany amin'ny fiarahana amin'ny Jesosy. Fa ny teboka voalohany amin'ny fiarahana amin'ny Jesosy dia ny mandray izay vitany ho anao. Inona zany vitany ho anao zany? Vitany teo Kalvariny famelan-keloka rehetrarehetra. Ianao zay mijery amin'izao fotoana izao, ianao ve mba mahatsiaro an'izany fifaliana sy ny fiadanana zany famelan-keloko zany? Za zay mitory aminao zao. Ninona problema, ninona sarotra, ninona zavatra mitranga.
mbola afaka mifaly mandrakarivo ozy izy ny apôstôly paoly amin'ny bokyny filipianina toko fatelo ny anankiray a de ny anankiray zay fantatrareo tsara de ny filipianina toko faefatra ndiny faefatra hoe mifaly mandrakarivo ao amin'ny tompo tsy mifaly satria nahazo zavatra tsy mifaly satria nahazo fitahina nahazo fahombiazana salama tsara velonaina sy ny sisa fa mifaly mandrakarivo ao amin'ny tompo hoy izao indray mifaly fantatrao moa le olona zay nilazany zay hoe mifaly zay olona ny mpigadrany zany olona zany zany olona milaza hoe mifaly zany 3 taona ny gadrany zany olona milaza hoe mifaly zany asehon'Andriamanitra azy fa tsy maintsy ho faty izy voninahitry ny anarany fa feno fifaliana ny anatiny satria maninona nandray ny zava-bitany Jesosy izy aloha i Paoly tsy tonga de niazakazaka nanompo lay zanakadala tsy tonga de niazakazaka de miborosotrano Zakaios tsy nanapa-kevitra tonga de hoe alohan'ny ionako am Jesosy aloha alao aloha tena ivavaka mihitsy amy alohan'ny ionako am Jesosy Andriamanitra manomboka androany de anao azao a natsony Jesosy izy aloha midina fainany anao aloha petraka ao an-tranonao ao androany de nandray zay nomeny Jesosy rehetrarehetra izy aloha nandray ny fitiavana naseho an Jesosy izy rehefa voarainy Zakaios ny zavatra zay nataony Jesosy nitsangana am'izay Zakaios de nitodika tamin'ny olona izy de nilaza tamin'i Jesosy izy indry tompoko ny atsasaka mifananako omeko ny malahelo mandray aloha zay vao manao zavatra fa raha vao tsy voarainao ny zavatra nataony Jesosy ho anao tsy masona inana ho amin'ny fanjakany lanitra ianao raha iverintsika am'le ohatra le zanakadala Lioka 5:12 olona mandringa efa matika anoanany sy matika etaeta veny asainao borosotrano trano ina no voaborosy am'izany izy ary malemy ngamba mikosika an'io trano io izy de eo fotsiny tsy maharay tena miozongozona fotsiny ahoana ary izy zany matika anoanana kay ohatr'izay ny fiarahana amin'Andriamanitra de zao aoka tsy diso hevitra isika zay mpanaraka an'izao tsy izao afatra zao tsy hoe natao fotsiny ihany ho an'ny olona tsy mpivavaka zay de efa adosoana tanteraka fa isika zay efa manompo an'Andriamanitra koa isika zay manana diplôma isika zay milaza hoe za efa vita batisa tany amin'ny 30 taona lasa ianao zay mivavaka ianao hoe mahatsiary fiadanana ny anatin'ny fonao any ianao hoe mahatsiary fifaliana ny anatin'ny fonao any ianao hoe mahatsiary an'izany fitsaharana omeny lay zanak'Andriamanitra zany fa raha tsy nahazo an'izany ianao lasa manao ohatrany Marta ny fanomponao Lioka 10 misy an'izany tantara zany 2:7 any ina zavatra nytenen'ny Marta tompo sitrakava ny amelan'ny rahavavy koa ianompo irery izy to mipetraka fotsiny eto tongotra ao maritsy iny nalozany nandray any le zavatra nomeny Jesosy zay fandeha n'iny tantara iny Jesosy manome fitiavana manome ny teniny mamela marinina nandray an'le izy Marta tonga de variana ny asa be tonga de andeha anao an'izao anao kafe sy mofo ao an Jesosy anaovako madelenina le spesialiteako iny mihitsy ny Jesosy ataoko milelamolitra io fa reraka ihany Marta farasatrina nina tsisy nanampy izy tao anatin'le asa olona tsy nandray fitiavana nefa miasa be debe ny kristianina tsy nandray ninina avy tamin'Andriamanitra fa tonga de mieritreritra izy fa amin'ny alalan'ny asany no ankasitrahan'Andriamanitra azy zao ny tenin Jesosy ndray mandeha ozy izy any bokon'ny Jaona 9 raha tsy diso ako de nanontany taminy Jiosy hoe inona ny asan'ny ray zay tokony ataonay ozy izy tonga zany de zay foana mantsy ny prinsipan'olombelona satria zay ny testamenta taloha manao an'izao mba azo an'izao manao an'izao de veriny olona ihany koa fa hoe izao no atao de mahazo fahamarinana mahazo fanamarinana iza le zatovylana natolany Jesosy de niteny hoe inona ny ataoko mba handovako ny fiainana mandrakizay mieritreritra foana ny olona fa any aminy lakle mieritreritra foana ny olona fa zay ataony no ampatonga azy ho tafavoaka sy ampatonga azy ho amarinina sy ampatonga azy ohatr'izao sy ampatonga azy ohatr'izao ny fanomponan'ny Kristy raha lasaina bavy tsy zay ataonao azy fa zay nataony ho anao zao ny fitiavany tsy ny fitiavantsika an'Andriamanitra fa ny fitiavany atsika Andriamanitra tsy mitady ho tiavinao inona zay fitiavantsika fitiavan'olombelona androany mafana fo rapitso mangatsika tsy zany ny tedaviny amintsika fa ny andraisantsika an'izay omeny inona avy zany omeny zany ny fitiavany anao tiany loatra nge ianao io tiany loatra ianao io mila fantatrao androany fa ny fitiavan'Andriamanitra anao tsy le haniko hoaninao sy le rivotra iainanao io sy ny fahavelomanao zavatra kely zany ary tsisy dikany satria manina rehefa vita ny androm-piainanao eto ambonin'ny tany hiatrika am'izay ianao ny mandrakizay anao ahoana ianao anatrian'izay mandrakizay zay inona soa azony olona ozy izy raha mahazo zavatra tsara be deaibe ary izy nefa veriny ainina maty antoka ary izy ny fitiavan'ny Kristy anao mba tsy ho very ianao de ny famonjena teo ambonin'ny hazo fijaliana
tsika zasy ianao za zao lao za nomeko ohatra fa ianao tsy fantatro fa zahako ny fantatro aloha za no hitako a za zao olona ho any amin'ny fahaverezana za tsy hoe ratsy be makaiza raha fijery amin'ny fiarahamonina fa ny foko fonam-panota ary tsy maintsy mankany amin'ny fahaverezana fa inona nataon'i Jesosy nomeny ny ainy ho avitra isolovoana de rehefa nomeny ny ainy ho avitra isolovoana de navela ny fahotako rehetrarehetra no sasany ny eloko rehetrarehetra ary za zay mijoro aminao zao de olona voavela eloka ozy lazainy Davida mpanao salama ao salama faharoa amby telopolo sambatra ny olona Davida mitanisa fotsiny hoe sambatra fa za iny olona miaina fahasambarana iny fahasambarany voavela eloka ary tsy vita ny voavela ny eloko fa nomeny fitsaharana ihany koa zay lazay ny tenin'Andriamanitra le hoe fitsaharany fanahy le repos de l'âme rehefa ao amin'ny Kristy ianao de mitsahatra ny ao anatinao problema mety misy ny ady mety misy zavatra trehana mety misy foana fa tsy hoe rehefa miaraka amin'i Jesosy de manjavona ny problema tsy voatery fa ny fosiny sainao miadana sy mitsahatra ianao zay mijery amin'ity androandroany ity amarantsika raiso zay nataon'i Jesosy ho anao aza tonga de maikamaika be za anao an'zao za anao an'zao za anao an'zao mipetraka aloha ozy ny tenin'i Jesosy tao amin'ny Luka 10:7 hoe mari ozy izy ny efa nifidy ny anjara tsara zay tsy ho alaina aminy inona nataony mipetraka aloha de nandray izy ahoana fomba fandraisana an'izany tsotra be vavaka ianao miresaka amin'ny tompo ianao mifandray amin'ny tompo ianao Jesosy eo inoko ny famindraponao androany inoko ny famelan-kelokao androany inoko ny fitsaharana zay omenao androany milamina ny anatin'ny saiko any milamina ny anatin'ny foko any mety mbola maditra ny zanako mety mbola maditra ny vadiko mety mbola tsy manam-bola mety mbola misy problema mety mbola tsy mahazo asa foana rapitso fa zao inoko ny zava-bitanao ary raisiko zany androany tafapetraka ao anatin'ny fonao fitsaharana sy fiadanana de ho hitanao ny vokatra zay fitsaharana sy fiadanana zay fa misy voa am'izay aterak'izay rehefa ny olona mitsahatra rehefa ny olona milamina tsara ny anatiny any de raha ohatra kizitondava ianao talohatra rehefa milamina ny anatin'ny fonao sy ny sainao de milaminao azy le kizitina mety tsy tonga de manjavona izy rehetra fa ho hitanao zany zavatra entin'ny fitsaharana sy ny fiadanany Jesosy zany rehefa mitsahatra ianao sady miadana de afaka mitondra ny zioka sy mitondra ny entan' Jesosy am'izay fa raha mbola io ianao frustre fa raha mbola io ianao reraka fa raha mbola io ianao kivy tahaka ilay zanakadala iny tonga de vesaranetana amin'ny ataovy zao sy ataovy zao sy ataovy zao sy mila manao azaty sy mila manao anzary tsy tafavoaka ianao za fa nyteny tamintsika hoe fiarahana amin'i Jesosy zavatra mahafinaritra fanompoana an'Andriamanitra zavatra mahafinaritra misy fitsaharana misy fifaliana misy fiadanana tsy vesatra zany na mamoaka vola ho an'ny asa fanompoana ary zavatra mahafinaritra zany fa tsy adidy tsy maintsy atao na vesatra tsy maintsy atao no mahatonga an'io vesatra le olona tsy nandray ny fitsaharan'i Jesosy akory de tonga ny pastera sy ny anina miaraka amin'ny valopy adidy sy ny namany de fa raha remitra ay rehefa anina ndraiky fa zao fotsiny nefa le izy te azo fitahina de atao foana le izy na de fa fararemitra ary na de fa reraka ary manao le izy atao ihany aloha fa zao anka na izanatsy zany mba ohatran'izao mba hikarakaran'Andriamanitra ny fiainantsika mba ho zao tsy zany ny fomba fanompoana an'Andriamanitra nanao zavatra ho anao izy raisinao zay voarainao zay ho hitanao ny fifaliana jereo fa rehefa faly ny fony zakaio sy nandray izy avy amin'i Jesosy mora ho azy mihitsy ny nafoy ny ambiny rehetrarehetra mora ho azy Maria rehefa avy nandray ny fitiavan'i Kristy mora ho azy namaky le tavoangy alabastara feno menaka manitra teo ambonin'ny tongotry Jesosy zay lafo vidy indrindra lay jiolany omby teo ambonin'ny hazo fijaliana rehefa avy nandray ny fitiavan'i Jesosy tsy nampaninina azy intsony raha niantona teo ary iza tsy olana tanao tonga de miova misy vokatra eo ny eo misy vokatra avetrany fa rehefa tsy zay ny ataonao de mitovy am'le zokin'ilay zanakadala ianao hatr'izay alzay raha ino nanimpoko anao izy izy nanaovako sitraponao rehetrarehetra tsy nandehanako tsy nanao zavatra mifanohatra ny sitraponao mihitsy fa nazanakosy ray ary tsy nomenao amba hifaliko miaraka amin'ny sakaizako frustration satria naniny tsy nandray ninina tsy nandray an'le fitiavana vitany am'ray fa tonga de niasa mandray aloha ty anao Jesosy androany raisy zay fitiavan'zay androany
raiso inoy amin'ny fonao rehetrarehetra zany mino fa mamango fonao jesosy mino fa mamango fonao jesosy am'izao fotoana itenenako zao milaza aminao izy na efa mpivavaka efa ela be ary ianao fa mahatsiaro ianao fa tsisy fiadanam-po zany tsisy an'izany fitsarana zany fa ohatry ny adidiny be deaibe ohatry ny asa ny be deaibe mamango fonao jesosy androany tonga izy hanome zavatra ho anao anome fifaliana anome fitsarana anome fiadanana raiso zany de zay ianao vao mibebaka am'izay miverina ao am' jesosy io iverina aminao am'izay tiako ianao am'izay ny tafapetraka ataonako tsy fiadanana fotsiny tiako hipetraka vetivety tsy fitsarana vetivety ny ilaiko fa ianao tiako anapaka ao anatin'ny fiainako am'izay manomboka androany zay ny afatritsika raha misy fantaniana za misalasala mametrahany zany ato akaikitsika ato foana le bokotra envoyer un message ampitsirinao de afaka manoratra ianao akoatra zay manasanao manokana efa misy afatra anaky 10 melohany zao afatritsika zao eto ambony eto misy ny lista rehetrarehetra an'ireo afatritsika miklik fotsiny ianao de efa mahita misy resaka fitiavan'Andriamanitra ao misy resaka teody ao misy resaka ateraky indray ao atsika zay mbola tsy nateraky indray tsy mahalala an'izany akory na mety diso ny fahafantaranao azy enoy ireny alalanao an'le izy mba tsy tonga de hijapo fotsiny tsika ty amin'ny afatra faraky ambifolo fa mba hitatsika ny eny aloha zay ny fotoanantsika mampahery any koa hatrany amin'ny fanaovana j'aime ny commentaire ny partage indrindraindrindra fa reny rehetrarehetra reny de ahafahany avatsika mahita an'izao afatra izao mametraka ny veloma mandra-piona mandra-piresaka amin'ny manaraka toy izao indray samy tahiny tompo daholo tsika veloma tompoko